Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ampifaliana indray no iarapanay anao manaraka ny radio madapoint.com sy tv madapoint.com le carré la voix de Madagascar. Ny tontolo tsy hita maso eo amin'ny kolontsaina malagasy no asehon'ny dauphin rafy mandritra ilay fampiratiana mitondra ny lohateny ara-panahy sy didiny vainga ao amin'ny fitoeran'ny kolontsaina malagasy. Zanahary, asina, ny any ankoatra, ny maha olombelona, ireo no asehon'ny mpanakanto arahintsika avy hatrany ny fanazavana. Raha zavaina amin'ny tsotra zany ilay hoe didiny vainga aloha dia hoe ny tafy isika. Zany hoe ny zavatra ankoatra ny hitany maso rehetrarehetra. Dia ny ara-panahy zany hoe isika malagasy ny fanahy ny olona. Dia zany hoe ilay ara-panahy zany dia ohatrany hoe ao anatin'ilay ara-panahy miezaka ny mamoaka an'izay maha olombelona ato anaty koa zany ao anatin'ilay atao hoe ara-panahy. Zay ilay izy raha hoe tena fitinina ao anatin'ny teny tsotra indrindra. Ankoatran'izay ianao ny safidin'le dindiny vainga mety misy zavatra misy tanjona tiana hotratrarina zany anatin'izay. Manana tanjona tiana hotratrarina zany dia voalohany hoe tia mietraka ny kolontsaina eto Madagasikara zany hoe tonga ny fotoana ho an'ny mpanakanto rehetra hoe misy zavatra anakiray voizina. Dia ny tiako hotenena moa zany hoe ilay ara-panahy io zany hoe tiako karazana hetsika ny kolontsaina dia hamantarana manokana mihitsy hoe anavany Madagasikara reto artiste reto na tsy miteny aza zareo. Zay zany ny tanjona angezabe. Dia faharoa misy boky navoakako mitondra lohateny hoe dindiny vainga manuscrit izy io ka ao anatin'io manuscrit io zany a no misy an'ireo sary ampiratiana eto ireo. Ao anatin'ilay manuscrit izy a any amin'ny 520 any efatra amby 20 fa eto izy a dia nafitinina tao anatina hosodoko efatra amby 20 zany. Mandinika an'le kisarisary ataonao a dia ohatrany lavidavitra be raha fomba andraisana amin'ny ankapobenany izy a. Ahoana ny fomba ampitanao an'le aingam-panahinao amin'le olona moa zany na le hoe amin'le mpitsidika mijerany zavatra vitana? Tena marina tokoatrany zany satria betsaka ny olona ny adihevitra tampoka zao koa dia tena somary lasa lavitra be ilay resaka satria sarotsarotra manazava an'izy. Tena marina mpanao sary sokitra ako a fa hitako hoe ny hosodoko konko zany ny ahafahana mamoaka an'ilay hevitra. Dia izay a no antony anaovako an'ireo hoe kisary ilay izy. Zay zany ireo zavatra ampiratiana efatra amby 20 ireo. Dia ao anatin'ireo kisary hoe zany hoe azo azavaina tsirairay fa misy lohateny tsirairay daholo ireo na ny tena izy fa ny fananiko zany hoe tsisy lohateny mba tsy tonga ny olona very ao anatin'ilay izy. Ka fanampin'izay fanazavana izay dia amin'ny sisy a dia hoa misy famelabelara-kevitra zany eto amin'ny sokatra ho an'ny olona rehetrarehetra zay liana zany hoe ahafahana mamelabelatra kokoa an'ilay dindiny vainga sy ny ara-panahy. Raha mijery an'ilay hevitranao koa dia isasiny miverina foana ny hoe asina Andriamanitra Zanahary, inona no mety mahatonga an'izay? Raisina raha raisina tsotsotra zany dia tao anatin'ny zavatra ny soratako dia hoe ninoninona tenenina, ninoninona fanazavana ara-tsientifika ataonao, ninoninona démonstration filozofika, ninoninona zavatra tenenina dia tsy afaka miala amin'Andriamanitra ny olombelona. Ary betsaka moa ny artiste atao hoe mpanakanto efa le zoko be a izay niteny hoe ohatran'Andriamanitra kely moa izytsika fa tsy sy mamony teny dia hoe raha tena mpanakanto ianao dia avana amin'Andriamanitra ny zavatra ataonao. Zany hoe ireo sary reo zany a dia izay ny antony manisy an'le fanazavana misy an'le Andriamanitra satria ny zavatra azavaiko ato zany dia azo lasaina tsotsotra hoe fifandraisany zavatra hita ny maso sy ny zavatra tsy hita ny maso ka Andriamanitra anisan'ny zavatra tsy azo tsy apahitanana. Tena marina tsisy elanelana ilay satria tsika zanao mandeha makana amin'ny oavy tsika zao mandeha makana amin'ny oavy izako miteny zao dia efa nisy pasiky lasa foana zay. Dia zany hoe ty zany heriko an'ilay olona zay hoe le zavatra teneniko a dia reto boribory menamena sy mandavany dia zavatra vata anatiko daholo ihany ndrena tamin'ny voaka fotsiny na fomba fitafiko ny fomba fisainako zany hoe dia voaka avy amin'ny rarany zavatra sy atoko. Zay a marina moa fa amin'ny fahasivin'ny volana aogositra vao hifarana ity fampiratiana ity.